Ry havana malala, am-pifaliana no zontsika mihaona toy izao, indrindra faran'ity taona ity 2025. Azontsika mbola mifampizara, mihaino ny tenin'Andriamanitra iainantsika amin'ity anio ity. Ho aminareo izay olom-boafidy araka ny fahalalana rahateo, izay an'Andriamanitra Ray amin'ny fanamasinan'ny Fanahy, ho amin'ny fanarahana sy famafazan-dra an'i Jesoa Kristy. Ampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Alarobia, 31 desambra 2025, imanjinantsika lohahevitra manao hoe Manantenà an'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Andriamanitro ô, Andriamanitro Ianao, mitady Anao fatratra aho, mangetaheta Anao ny fanahiko, maniry Anao ny nofoko, eto amin'ny tany maina sy mangetana tsy misy rano. Toy izany nijereko Anao tao amin'ny fitoerana masina, hahitako ny herinao sy ny voninahitrao, fa tsara noho ny aina ny famindram-ponao, ny molotro hidera Anao. Toy izany no isaorako Anao, raha mbola velona koa aho. Amin'ny anaranao no anandratako ny tanako, toy ny voky-tsoka sy tavy navokisan'ny fanahiko, ary amin'ny molotra falifaly no hideran'ny vavako Anao. Amen. Arahaba re ry ray aman-dreny fa manatrika sombiniana tsy mba tiana mba ireny ireny ka tandremo am-panahy sy ny saina ka ny feon'ny zanaka mampiseho Ravoravo fa manatrika sy manoloana reto havana zay tafahoana. Voninahitra anie no omena mba ho an'Andriamanitra Tompo, fo misaotra fa tsy volamena no atolotra ho ety manompo, ka ny feonay misandratra mampiseho ny ravoravo fa manatrika sy manoloana reto havana zay tafahoana. Aza tsininy zanakareo e, zay mba zavatra kely ataony, fa ny fo mifaly rejerena, ka ekeo mamy ny saina, ka ny feonay misandratra, mampiseho ny Ravoravo fa manatrika sy manoloana reto havana zay tafahoana. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, Andriamanitra mpampahery Ianao ary velona mandrakizay, ka mitondra fahavelomana ho anay koa. Misaotra sy midera ary mankalaza ary manome voninahitra ny anaranao masina izahay. Tompo o, manatona am-pandritihana ihany koa izahay. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay noho ny avotra nentin'i Jesoa Kristy anay teo amin'ny hazo fijaliana. Tompo o, anio no andro farany amin'ity taona 2025 ity. Hamaky sy haino mofonaina izahay. Dia tariho amin'ny Fananao Masina mba hamantaranay ny sitraponao. Aoka hitombo mandrakariva amin'ny finoanay Anao Ilay Masina. Anaran'i Jesoa Kristy. Tomponay nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity anio ity, ry havana malala, dia hitanao ao amin'ny bokin'i Isaia. Isaia toko faha-40, ny andininy faha-27 ka hatramin'ny faha-31. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Nahoana no miteny ianao, ry Jakoba ô, ary milaza ianao, ry Israely ô, hoe, Miafina tsy hitan'i Jehovah ny lalako, ary mihelina tsy hitan'Andriamanitro ny rariny tokony ho ahy. Tsy fantatrao va, tsy efa renao va fa Andriamanitra mandrakizay Jehovah, izay namorona ny faran'ny tany? Tsy mba mety ho reraka na sasatra Izy, tsy takatry ny saina ny fahalalany. Mampahatanjaka ny reraka Izy, ary izay kely hery dia omeny hery be. Na dia ny tanora fanahy aza dia ho reraka sy ho sasatra, ary na dia ny zatovo aza dia mety ho tafintohina mafy, fa izay miandry an'i Jehovah dia mandroso hery kosa. Hihelatra ny akarany tahaka ny voromahery, hihazakazaka izy nefa tsy ho sasatra, handeha izy nefa tsy ho reraka. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, Ny teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'i Jesoa Kristy, ny amin'ny fitiavany antsika, ny amin'ny taona nomeny antsika tamin'ity 2025 ity. Mofon'aina vakina tamintsika teo, Isaia toko faha-40, andininy 27 ka hatramin'ny faha-31. Boky nosoratan'i Isaia izany ry havana, milaza indrindra ny teny mahafaly sy fampinoana an'i Isiraely. Manantenà an'Andriamanitra na dia mandalo fahoriana aza. Izany ry havana. Manantenà an'Andriamanitra na dia mandalo fahoriana aza. Matetika rehefa anaty fahoriana ny olona dia alaim-panahy tahaka ny vahoaka Israelita. Hihevitra fa tsy mijery azy sy tsy mahalala izay manjo azy Andriamanitra. Ary izany fakam-panahy izany dia mety hitarika azy hitady hery hafa izay tsy mahavonjy azy akory. Noho ny fitiavany antsika dia nampatsiahiviny eto indray fa Andriamanitra dia mandrakizay, Mpahary izao rehetra izao, tsy mba mety sasatra na reraka Izy ary tsy misy fetra ny fahalalany. Tsy tokony hihevitra ny tenany ho adinon'Andriamanitra ny olona, na dia mandalo fotoan-tsarotra aza. Ny fahoriana izay miseho dia azo oharina amin'ny tany efitra hitaizana ny vahoaka mba hananany fifandraisana bebe kokoa amin'Andriamanitra sy hiankinany tanteraka aminy. Manantenà an'i Jehovah, fa manome hery izy. Manome hery izy. Fa izay miandry an'i Jehovah dia mandroso hery kosa. Hihelatra any an-karany tahaka ny voromahery. Hihazakazaka izy nefa tsy ho sasatra. Handeha izy nefa tsy ho reraka. Ny teny hoe mandroso hery dia midika hoe ahazo hery vaovao hatrany. Hery mamelombelona ny fanahy efa trotraka ao anatin'ny fahoriana sy ny fihezan-toetra. Anatin'ny herin-tsaina ahafahana miakatra ambony kokoa tahaka ny voromahery manoloana ireo zava-manahirana. Hery ara-panahy ahafahana mamakivaky ny lalan-tsarotra sy mihazakazaka amin'ny asa fanompoana. Ny Fanahy Masina ry havana no hery nomena ho antsika. Fa azo hery ianareo amin'ny ilatsahan'ny Fanahy Masina aminareo, ary ho vavolombeloko any Jerosalema sy eran'i Jodia sy Samaria ary hatramin'ny faran'ny tany. Raiso izany ry havana, amin'izao faran'ny taona izao, hiatrehanao ny taona vaovao indray raha sitrapon'ny Tompo, mba hionan'ny voninahiny. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitro, misaotra Anao noho ny mofon'aina nomenao anay izay maneho fa manantena an'Andriamanitra hatrany na dia mandalo fahoriana aza. Fa mamehy hery Izy. Misaora Tompo fa mitarika anay handini-tena izany amin'izay tokony hataonay, indrindra famaranana ity taona 2025 ity. Tompo ô, sitrano ireo marary ka omeno fanantenana amin'ny fanasitranana. Mpanasitrana mahay indrindra Ianao, koa tohano ny asa fitsaboana. Tompo ampiherezo izay azony manjo, ary ronjeo ny marefo zokiolona ary ireo sahirana. Tsinjovinao ireo any am-pigadrana ihany koa. Tahio fihazakazahanay ny amin'ity anio ity. Koa tanterao Tompo ô izay mahasoa mpanomponao tsirairay avy. Jereo manokana ny firenenay Jesoa, indrindra ny amin'ny tolo-kevitra hanarehana ny firenena. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay sy Mpanasitrana anay, izay efa nampiombona anay amin'ilay vavaka manao hoe, Rainay ao izay any an-danitra, ho masìna anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Noho anio izay hanana sazy ao anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafana amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo amin'ny fahalalana sy fitiavan'Andriamanitra sy Jesoa Kristy Zanany Tompontsika. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.